azoko mihitsy nareo an! Hay! Tony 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 visy miara maniry aminareo ao de enao zao may jereo enao may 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 na koa nataonao sachet any. Na izay koa ara anie dia tsy te hipetraka eto e! Fa marary an'i Lex aho, tena adala be mihitsy izy iny, mamotiketana. Ah! Izy ireo vavy marina. Manao. Efa miteny an'lah ho toriko elah a. Ahoana? Tonga hijery an'ilay villa hanontany momba an'ilay villa izy. Zany e, tsara kosa zany. Zao dia zao dia mivoaka angaha. Fa inona no tena tadiavin'ity e? Meo an-taovako. Fantatro hoe tsy Lex ny anarako madama. Mamalahy matory an-dalana. Tombé amoureux aho e, zay no tena marina. Aurélie ny anaran'ilay zazavavy kely izay, dia angalarin'ilay io. Dia aiza moa izany ny public cible ny dokotera amin'izao? Amin'izao aloha ny eritreretiko a, ary amin'ny ireny mitaiza zaza kamboty, zaza tsy manana kialofana ireny. Zangany nangalatra azy. Niaraka tamin-dry zareo dia mbola sorena be amin'lery izy a. Hay mbola ndry ihany. Tsy efa niteny tamin-dry moa za hoe aza mankaty intsony, aza manelingelina an'i Lex. Aa tsy zavatra ty tsy esorina. Hitan'lah, andana mandeha ary amin'ilay ankizy ary amin'ny mpanao baolina ary dia anontany eo daholo ry zareo ao dia hitan'lah izy.